Fa manoloana kosa ny resa-be mikasika ny fametrahana ny fitanterana an-tarobia na ny teleferika dia naneno hevitra ny andriamatoninaina Andriambelson, solombavambahoaka ny Madagasikara, nambarany fa mila manova toe-tsaina manaraka ny fandrosoana ny Malagasy. Betsaka hoy izy ny tombontsoa azo avy amin'n'ity tetikasa ity. Fa na dia adiny Norbert Rakotomalala. Manosy atsika angamba no tonga zay, zany hoe tsy tena misy maro ny Malagasy zay mbola tsy mivoaka ny firenena dia tsy manana fampitahana kokoa amin'ireo firenen-kafa. Fa zavatra ohatra izany efa fahita amin'ny firenena maro, ary zava-dehibe amin'izay resaka fanovana toe-tsaina zany, zany hoe mena ny lafatra sahala azy ny Malagasy ahafahany miarina amin'ny fampandrosoana. Tsy teleferika ihany fa misy koa trainbain. Trainbain zany mitondra tia eo amin'ny lakoana misy sokatra amin'ny taona ho avy mitetatiamomana ambony. Dia io misy fiantsonana vaovao mihitsy zany fa tsy ilay fiantsonany ny madarena ireny mampiasaina. Dia miala amin'ny train ao dia misy fiantsonana fiara indray zany eo ambadika. Zavatra ataoko hoe ahafahan'ny olona mivezivezy aloha ny tena zava-dehibe, ahafahan'ny olona mandeha mivoatra tadiny fivelomana manerana ny Antananarivo koa zany any sy manodidina aloha zavatra hitantsika aloha satria mivangongo loatra ny zava-misy ao amin'nyrenivohitra. Akoatran'ny hoe mazava-baovao azy a, inona ny tombontsoan'ny vahoaka zany mivantana amin'ny fisiany zany teleferika zany? Dia fisivezena zay zava-dehibe, zany hoe miala amin'ny matetika zany ny ivelany tsy dia mampiasa fiara intsony mandeha miasa satria zay mampitohana be ny fiara amintsika. Tsika moa somary vezivezy ny olona tia mpiery fa miasa ny andrenivohitra, ny andrenivohitra miasa tia mpiery, dia zay le vezivezy zay matetika mahatonga ny fitohanana be loatra andrenivohitra zany. Dia zay le zahana atao akisaka tsikelikely makaty amin'ny sisiny zany ny zavatra atao amoraina ny vezivezy.